Safi zany olona maty daholo tenisany, zombie tenisany fa tsy tsisy maha olona tenisany mihitsy ary mendrika ny ho simbaina tanteraka tenisany. Hitanareo zany? Zany zany le fivavahanay sy le finoanay raha te tia tenisany ho fantatra. Eh, fahavalonay tenisany satria izahay dia tsy afa-po ary tsy afa-po amin'ny tenisany ary tsy afa-po amin'izao tontolo izao. Ary tsy vitan'ny tsy afa-po izay fa raha ny définition an'ny tenisany dia tena hoe marary saina tsotr'izao izay. Ah, tabaty, tabaty, marary saina tsotr'izao izay. Ary nigadra tenisany tany am-pigadrana sy tany tany amin'ny asile izahay raha tratra tenisany. Ce putain de société malade, voilà. C'est pas moi qui est malade, c'est votre putain de société et votre putain de civilisation et votre, et votre âme tout simplement qui est malade. Votre cœur est malade. Satria nareo afa-po. Loza ho an'izay afa-po. Zay zany le toriteny androany. Loza. Zay le magie androany. Loza ho anao afa-po io. Afa-po amin'ny Facebook, afa-po amin'ny namana, afa-po amin'ny vady, afa-po. Afa-po e! Afa-po jusqu'à la mort. Mandeha ny fête des mères dia bonne fête maman, bonne fête papa, alefa ao amin'ny Facebook ny sarin'ny maman sy papa. Miteraka sy rehetrarehetra dia afa-po dia riariany ery le zaza. Za tsy manozana an'le zaza fa tenisany ny zoniko. Izy tenisany niteraka re. Izy tenisany niteraka ahy. Ry mpamono olona. Tsy azo tenisany atao ny hiteraka ary tsy azo tenisany atao ny hanambady. Satria tenisany afa-po. Dia zao tenisany afa-po amin'ny zanakareo dia alefanareo amin'ny Facebook eo le izy dia zany reharehanareo. Tonga ny fête des pères dia dadanay, dadanay, dadanay. Tonga ny fête des mères dia fa zay tsy afa-po lesy dada, zay tsy afa-po dada. Zay tsy manao bon fête des mères sy fête des pères sy fête de Noël sy fête de Pâques sy fête de fête foana ny an'ny lisany satria lisany afa-po. Ary afa-po lisany matoa tsy mitady fanjakana demokratika. Afa-po lisany matoa tsy mitady ny Al-Quran. Inona ny rarahian'ny lisan'ny Al-Quran? Tsy aleo lisany manao boxe thaïlandaise na na aikido na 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 mitady vola, mitady vola aman-karena. Putain quel putain de monde quand même, vraiment. Dia zay tsy afa-po. Dia rehefa tsy afa-po zay dia maninona? Tsy mahazo miasa izahay, tsy mahazo mivarotra izahay, tsy mahazo mividy izahay, tsy mahazo manambady izahay, tsy mahazo miteraka izahay, ary tsy mahazo manan-kavana izahay, tsy mahazo mana-namana izahay, ary fahavalo izahay satria izahay dia tsy afa-po. Tsy afa-po izahay amin'ny reggae, amin'ny rasta, amin'ny rap, amin'izay mozikan'ny lisany rehetra rehetra io, amin'ny afrobeat, jamais de la vie. Amin'izao hiranareo amin'izao tanora 2026 izao, tsy afa-po amin'izany izahay ary tsy tsy hiondana an'izany sy tsy hijery an'izany mandrakizay izahay. Hatrany amin'ny Mirado sy Fira sy Lofoniaina io ka hatraty amin'ny Shyn sy Denise ary mandalo amin'ny Messi Zaida sy Daddy Love. Tsy afa-po amin'izany izahay tompoko ô. Aleo dia tsorinay ny marina. Tsy afa-po amin'ny mozikan'ny lisany izany izahay. Tany amin'ny maternelle izay dia efa tsy afa-po amin'ny fampianarana ampianarin'ny lisany tany amin'ny T1. Tsy afa-po izahay amin'ilay hoe boribory misy rambony. Inona ny teny boribory misy rambony? Dadatoan'ny lisany ny boribory misy rambony. Fa tsy hieritreritra mihitsy ny tenanay hoe aza ny boribory misy rambony izany. Ry madama le le mpampianatra tany amin'ny maternelle tany amin'ny T1 le tao amin'ny kahie akanga dia le asaina manao coloriage ny bandy dia asaina mam- ny ahy tonga dia ratsy be le coloration nataoko satria ny ahy efa avy noho ny coloration no tao an-tsaiko tao tamin'ny T1 fa tsy hoe zany asain'lah mandoko paoma e! Fa inona? Aiza re lah zany? Fady amin'izay le mpampianatra si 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 si. Satria afa-po aho. Tany kolisany dia efa afa-po. Hatrany amin'ny T 12, T 15, T 18, T 19 lisany, hatrany amin'ny T 1 ka hatrany amin'ny T 19 afa-po lisany. Zao lisany antitra sahady daholo ay aby lisany amin'izao, anay le ty amin'izao mbola tsy afa-po ihany fa inona mbola io zay io. Ary izay tsy afa-po. Fa loza ho an'izay afa-po e. Izay ilay izy. Izay ilay fivavahanay, loza ho an'izay efa afa-po. Dia ho porofoinay ilay fivavahanay hoe marina. Dia ity ary ilay tenin'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany manamarina ny filozofianay tsy afa-po. Averina ihany, tsy afa-po izahay amin'ny firenena, tsy afa-po izahay amin'izao tontolo izao, tsy afa-po izahay amin'ny fanjakana, tsy afa-po izahay amin'ny dadanay, tsy afa-po izahay amin'ny mamanay, tsy afa-po izahay amin'ny havanay, tsy afa-po izahay amin'ny namanay, tsy afa-po izahay amin'ny Malagasy, tsy afa-po izahay amin'ny kristianina, tsy afa-po izahay amin'ny kristianisma, tsy afa-po izahay amin'ny fampianarana, tsy afa-po izahay amin'ny olombelona, tsy afa-po izahay amin'ny amin'ny fianakaviana, amin'ny mpianakavy. Tsy afa-po izahay amin'izao tontolo izao. Tsy afa-po izahay. Amin'ny lalàna, amin'ny fokonolona, amin'ny député, amin'ny mpanao politika. Tsy afa-po izahay dada. Tsy afa-po izahay amin'ny siansa, amin'ny sivilizasiona. Tsy afa-po izahay amin'ny histoire. Tsy afa-po izahay amin'ny mpampianatra, amin'ny diplaoma. Izahay ilay tsy afa-po e! Izahay ilay mpino. Ity ilay hafatra. Ny Zanahary ny lanitra sy ny tany, ao anaty Al Quran, manamarina ny filozofianay tsy afa-po. Amin'ny teny frantsay satria tsy mahafa-po anay ilay teny gasy dia ataonay amin'ny teny frantsay ilay izy. Ceux qui n'escomptent pas notre rencontre sont satisfaits de la vie immédiate et y trouvent quiétude. Ceux qui, à nos ayats, sont inattentifs. Ceux-là auront le feu pour retraite, en châtiment de ce qu'ils se seront acquis. Averiko fanindroany an! Ceux qui n'escomptent pas notre rencontre sont satisfaits de la vie immédiate et y trouvent quiétude. Ceux qui, à nos ayats sont inattentifs, ceux-là auront le feu pour retraite, en châtiment de ce qu'ils se seront acquis. Averiko fanintelony farany. Ceux qui n'escomptent pas notre rencontre sont satisfaits de la vie immédiate et y trouvent quiétude. Ceux qui à nos ayats sont inattentifs, ceux-là auront le feu pour retraite, en châtiment de ce qu'ils se seront acquis. Loza ho an'izay afa-po izany, loza ho anao afa-po, ianao no lazaiko fa loza ho anao afa-po. Afa-po ianao dia tsisy raha tsy hitady an'i Zanahary ny lanitra sy ny tany ianao e. Satria afa-po amin'ny loha be anao ianao a. Afa-po amin'ny sandry kelinao ianao, sandry be anao ianao a. Afa-po amin'ny vola be anao ianao a. Dia tsisy hitady an'i Zanahary ny lanitra sy ny tany novinovina ianao fa Jesosy dia ampy anao. Jesosy ohatra. Ny fomba gasy, ody gasy dia ampy anao. Kristianisma dia ampy anao, judaisme dia ampy anao. Raha tsy izany ve ianao hiteraka, hahasahy hiteraka hanambady. Afa-po ianao rahalahy, afa-po ianao ranabavy ka loza, hoy izy izahay mpaminany amin'ny andro farany. Loza! Loza ho an'izay afa-po lesy e! Amin'izao tontolo izao, amin'ny 2026 e! Loza! Satria tsy hitady an'i Zanahary ny lanitra sy ny tany izy. Satria afa-po! Dia ho aiza izy? Ho any amin'ny afobe ny retiretiny. Sao dia hoe retirety aho satria mpiasam-panjakana sy mpanankarena sy anona. Eh, vetivety fotsiny izany. Fa ny tena retirety any amin'ny afobe tonton a. Malahelo aho milaza amin'lah raha bainina a. Fa any amin'ny afobe ny hafaran'ny kristianina rehetra rehetra eto amin'ity Madagasikara tsika ity. Jerevo ange fa efa taratra sahady le firenentsika e! Tsy efa efa taratry ny afobe ve le firenentsika e? Taratry ny afobe ny firenena malagasy ary taratry ny malagasy monina ao aminy. Ka i nisy afo raha raha nivoatra ho amin'ny fanavaozana ity. Raha mivoatra ny afobe dia hivoatra ny fanavaozana. Raha hivoatra ny afobe dia hivoatra izao tontolo izao. Raha hivoatra ny afobe dia hivoatra ny Malagasy. Hoy izahay tsy afa-po. Assalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar.